Tongasoa daholo zanagasikara, mbola ao ve nareo resadresaka momba ny olon-droa resatsika tamin'izy mbola célibataire manodina mayonnaise rehefa lasa manambady lasa sahona be. Andre kiako lasa sahona indray ny anaran-dry rehefa manambady ndry nefa taminareo mbola mpisipa célibataire princesse mahita tenenina foana ilay lehilahy ary ambonin'izay dia fanaratsiana foana ny mahazo ny vehivavy. Eto amin'ilay hoe maimbo kely, masiso kely ny lavaky vehivavy kanefa ialahy rehefa tsy mahazo an'ilay lavaka amin'ny andro alina dia manao vava ratsy hoe io zavatra maimbo kely io ihany no ampifilapilana ny bandy. Vahoaka izay tompoko ilay fanaratsiana vehivavy satria tsinona ialahy ihany ange no marary an-doha rehefa tsisy vehivavy e. Ho azavaiko aminareo androany mahakasika ilay hoe maninona. Misy karazany maro be ilay izy fa tsy maintsy hozavaiko izany ato anatin'ity vidéo ity. Dia voalohany a, ny saina, ny fikorontanan'ny hormonina, eo ihany koa ny vatantsika, potika vatantsika ary eo ilay fahazarana isan'andro. Izay izany ilay izy. Ho azavaiko inona avy no mampikorontana ny saintsika, ny hormonina aloha izany voalohany indrindra. Ho averiko amin'ny commentaire tsirairay inona ilay mahakasika ny hormonina ny lehilahy sy vehivavy, miverina nareo mijery anazy. Eo ilay hoe fampirafesana ihany koa. Tsy possible mihitsy koa nge zany e! Elah zao raha tratry ny elah hoe mampirafy ny vadiny elah dia ho hitan'ny elah tsara ihany koa fa tsy maintsy sarahan'ny elah izy ka raha ohatra indray koa i madama ka mahita ny elah mampirafy dia tsy maintsy marary an-doha izy mitohana tsy misokatra ny fe. Fiainana andavanandro, mankarary an-doha, ato ato an-trano elah samy reraka avy any am-piasana ianareo anankiroa, madama tonga avy any avy any am-piasana manasa lamba, manasa vilia, mitaiza zaza, mikenokenona, mijery ny ankizy, elah avy miasa matory fotsiny elah Dia izany anisan'ny mandreraka madama izany. Reraka vata madama, marary ny sain'i madama. Mbola manao kenkenina isan'andro madama, marary ihany koa ny loha madama. Tamin'ny mbola célibataire madama angaha nanao an'izany? Tsisy nataon'i madama izany. Tamin'izy mbola piso kely ny ray aman-dreniny niantoka ny vary, ny laoka, ny sira, ny menaka, chocolat sy ny blablabla. Ny ataon'i princesse je ne travaille pas, isan-kerinandro mihaona amin'ny lehilahy fotsiny dia milely nareo dia izay ihany. Tsisy zavatra niasan'ny saina izany. Milamina ny saina. Elah koa ohatran'izay, ny fikorontanan-tsaina elah ihany koa ambon'izay anisan'ny mampa mora tonga an'elah. Dia re tamin'elah mbola célibataire ny ray aman-dreny miantoka an'io rehetrarehetra io, rehefa manambady elah ny volan'elah lany amin'ny vady, lany amin'ny zanaka ary lany amin'ny kenkenina ao an-tokantrano, vary, menaka, sira, frezy, zazakely, koson-jaza sy ny blablabla. Tsy mitovy izany. Manina ihany koa madama tsy tsy mahavita manodina mayonnaise, ambon'izay aho tezitra, izay le hoe ditran'elah zay a, eo amin'izay koa marary ohatra. Vehivavy mampinono izany raha ny tokony ho izy, tsy mora izany. Elah amin'ny atoandro mitaritarika an'io zazakely no mampinono eo, amin'ny alina koa elah mbola miandry koa elah hotsakotsana le izy isan'andro, normal be raha ohatra ka hoe lasa mitoha madama. Raha ohatra ka mampinono madama, eny tsy maninona izany, fa ny sakafo, misakafo tsara ara-dalàna ve io vadin'elah io? Raha tsy misakafo izy dia nio izany, omeo sakafo izy izany ho voky tsara, amin'izay izy mba mahavita mifampitontona amin'elah. Fa tsy hoe sady tsy misakafo tsy zarizary izy dia ny dikan'izay dia elah miandry lavaka ihany koa. Eo hoa ilay teny marary. Ianao vadinao izao ve rangahy ilay vady nianteheranao mba ho hiadana hiaraka aminao no manao teny marary aminao? Andray kosa, marary! Amin'ny maha mpivady mivady tompoko a, fifanampiana ny fiainana, matoa elah naka vady hifameno tsy mahavita tena irery elah, mifameno izany ianareo anankiroa, ataovy ambony foana i madama raha tian'elah hanodina isan'andro izy, hanodina mayonnaise isan'andro. Ho an-dry Ankorika Rapisoke raha misy zavatra tsy tian-dry mahatezitra an-dry, manana vavy ndry hanokatra hiresaka amin-dramose. Hozy ndry hoe zay nge rehefa miteny nge zay dia tsy raharahian nge zay fa izy foana ny ambony e, adalan-dry nge te hanaiky lembenana, aza manaiky lembenana zany, raha ohatra ka indry manana fahamarinana dia mila mijoro ndry. Fa io arakaraky ny tsy hitenenan-dry io vao mainka ndry ataon'ny lehilahy mahita faisana. Zay fa mazotoa.